Ny Nosy Boraha na ny Île Sainte Marie no andehanantsika indray izao. Nosy kely anankiray ao atsinanan'i Madagasikara ao izy io, anisan'ny be mpisafidy na ny vahiny na ny Malagasy tompon-tany. Misy nosy kely anankiray koa eo atsimony eo antsoina hoe Île ho antsika rehefa avy eo. Fa raha miainga avy eo amin'ny aéroport Ravoraha dia mizotra mianavaratra mandra-pahatonga ao amin'ny tampon-tanànan'i Ambodifotatra, renivohitry ny Nosy. Ao ny ankabeazan'ireo birao isan-karazany sy ny varotra isan-karazany. Fa avy eto amin'ity Ambodifotatra ity no ahitana ny Ekar Ambodifotatra, malaza io, Île aux Forbans, Cimetière des Pirates, Îlot Madame, fa misy koa ny Fort ao ambony ao. Ny Musée de la Reine Betia, eo amin'ny Îlot Madame no misy azy io. Ankoatran'ireo taolana baleine hita ao, rehefa miresaka Sainte Marie moa dia tsy maintsy miresaka baleine, dia ao ny tantaran'ny mpanjakavavy Betia, izay zanaky ny mpanjaka Ratsimilaho na Ramaromanompo, ny tantaran'ny Sainte Marie, ny fanomezana azy an'ireo Frantsay, sy indrindra indrindra fa ny tantaran'ireo piraty, rehefa miresaka Sainte Marie dia tsy maintsy miresaka piraty ihany koa. Dia ho entiko indray nareo ato amin'ny eglizy katolikan'Ambodifotatra, izay raha ny fantatra dia izy no eglizy katolika voalohany indrindra vita tamin'ny vato en dur teto Madagasikara. Izany mon père Monseigneur Dalmont izany, mon père izy dia avy eo lasa Monseigneur Pierre Dalmont izany no nanorina azy. Eo akaikiny eo ny cimetière communal dia ao ny namantsika Bruno Resner raha te hamangy azy nareo. Ao ambony ao ny Fort de la Compagnie des Indes Orientales teo aloha, izay efa fananan'ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena ankehitriny. Somary misy fepetra ihany ny fitsidihana azy ity amin'ny maha faritra mena azy fa dia efa potika sy rava tanteraka kanefa dia vakoka itony toerana itony, tsara ho tsidihina ihany koa. Mbola maro ny tantara fonosin'izany. Fort de la Compagnie des Indes Orientales izany. Rehefa avy eo manketsy amin'ny cimetière des pirates, efa nohajariana ny lalana mandeha eny. Tsy dia mitsofoka anaty fotaky ny mangrove intsony. Marihina fa tsisy pirates izany intsony ireo ary tsisy pirates mihitsy ireo satria efa aman-jato taonany taty afaran'ny fisian'ny pirates no nisian'ity cimetière ity. Zany ny maty tao anatin'itony voilier hafahafa anarana itony dia maketsy amin'ny île Forban izay misy point de vue namboarina manokana nohajariana mba hahafahana mitazatazana an'i Sainte Marie amin'ny manodidididina indrindra indrindra amin'iny baie d'Ambodifotatra iny na ny helodranon'Ambodifotatra. Tazana ny manodidina. Ireo hotely maro azo isafidianana. Natokana ho an'ny volan'ny tsirairay fa ny ankabeazany aloha dia lafo a, avoavo lenta ary ahatazanana ny moron-drano, moron-dranomasina izay aza malahelo, aza matahotra raha sendrasendra avy orana foana ianao any fa matetitetika manorana any. Itony izao ny hotely misy bungalow ary mifaninana ry zareo ireo amin'ny fandraisana vahiny. Omena ny zatsy, omena ny zaroa ianao rehefa tonga ao amin'ilay hotely. Romarange, poulpe saosy, misy ny godrogodro soanambo au coco, frampay na srapay. Dia ny tena mety andrasantsika angamba zany ilay any amin'ilay hoe Ilonat eo atsimon'i Sainte Marie eo izy io, miampita lakana kely na milomano aza ve moa tsy ho vita io, na mandeha sambo kely lala laka kely. Anisan'ny manana moron-dranomasina miavaka ny l'Ilonat satria dia filomanosana madio ary be mpitsidika ihany koa. Zany Ilonat zany. Ohatran'ny efa nambarako teo dia misy ireo hotely lafo vidy fa mba misy kosa ireo mba natokana mba ho an'ny sarababem-bahoaka e! Dia tsy nisalasala zay nanatona an'ireny. Efa nisy nitondra koa moa mazava ho azy e. Fa izany rehetrarehetra izany dia ny moron-dranomasina daholo. Somary nataoko filoha mba tsy ho dokam-barotra loatra fa azonareo antsoina raha ohatra ka. Dia misy ihany koa ny ranona coco fandraisana sy ny zavatra hohanina etsy sy eroa. Eny amoron-dranomasina afaka manao izay tianao atao ianao. Mba naka selfie koa aho e. Dia andramantsika mijiboka kely anaty rano hijerena ny fahadiovan'ny ao anaty rano ao. Ohatran'ny moron-dranomasina rehetra be mpitsidika eto Madagasikara dia tsy lany toerana alaina sary izany Sainte Marie izany. Ny fotatra no amaranako azy, inona ny atao hoe fotatra? Io zavamaniry io no atao hoe fotatra. Tsy le kapa akory aho fa le voany no asehoko eto. Io ny fleur na ny voniny. Zay sy zay ny amin'i Sainte Marie fa dia any an-kafa indray mihaona e.